Samuelson Gandhi-Arnaud. J'ai pianatra au département sciences de la nature et de l'environnement. Nitenga kumwa di anandre anzara tamni stage ze ni organize ni sitwa Madagascar tamni fotona losuin. Nanganu formation ze tamni volony andre andehanana amin'ny terrain mikasiky enquête socio-économique. De tamni enquête socio-économique io de nampiasa ni bokoi sokmon ze tamle formation de tamle formation alohan andehanana eto amin'ny terrain zany io boky sokmon io no nampiasaina sy narahana de tafana zany de vita formation de mikasiky ny formation manokana de tegna nahafa-po ary tegna nirindra tsara zegny le formation ary rehefa navy tamin'ny terrain tagny zegny zay tegna niraha nagnanaovanay formation no nataonay tany fa indokely tsy maintsy misy kataonyio critique kely amin'raha jiaby atao ny fahitako manokana zegny ny raha tsy ampy tamin'le raha nataonay tamin'ny terrain tany le fotoana ny dokonay tamin'ny terrain tany na hoe le période ny dokonay tamin'ny terrain tany somary tsy ampy kely zegny niavy aminakahy manokana de manoloana zegny ny sosokevitry azoko alefa ny momba zegny dia amiagna fotoagna lavalava zegny agnanaovagna le terrain amin'ny magnaraka mba misy mivalampatra tsara zany le étude miaraka amin'ny stage de en tant que étudiant moa antegna mbô managna fagniriagna koa afara ny hoe asa mba agnanaovagna C3 sa formation mikasiky ny plongée hoe karakory mampiasa regny matériely indesigny magnano étude agnatin'ny ranomasigny regny zegny sy zegny zegny niavy amin'ny tegna ka misaotra.